Dimy rahavavy, aiza ny bako? Hitanareo an? Tadidinareo tamin'ny fankalazantsika ny soixantième voalohany tamin'ny volana inona moa izy iny? Tamin'ny volana mars. Fa ady goavana nitranga tamin'iny. Fa tena nandresy. Tafavoaka soamatsara. Marina sa tsy marina? Fa reo rahalahy sy anabavy rehetra reo sady mivavaka, tsy matory andro aman'alina. Ary isaora manokana reto rahalahy izay atao hoe mpino lahika fa hatramin'ny any am-paosin'ireo mivoaka. Aleloia. Ary voninahitra ho an'ny Tompo fa raha niara-niasa hatramin'ny androany izay dia tafavoaka soamatsara, vita ny soixantième. Tamin'ny 2013 dia efa nanana fikasana izay tao amin'ny biraon'ny firaisan'ny mpitandrina sy ny CA tamin'ny fotoan'andro fa hankalaza ny faha-50 taonan'ny jobily fa tsy tafavoaka. Sarotra mantsy izany, tena sarotra. Tamin'izany aza atao hoe tsisy n'inona, lamina tsara. Fa tamin'ity dia nanana risi-po ny tsirairay avy ireto rahalahy sy anabavy, ireto mpanompon'Andriamanitra ireto hoe vitantsika io amin'ny anaran'i Jesosy. Andao atao ny ray saina, ny ray fo, miara-mandohalika, miaraka mivavaka. Aleloia! Vita soamatsara ny soixantième. Mitsangana dia manao aleloia mafy be tsika. Aleloia! Averintsika farany ary le hira hoe mitsangana mihazava. Aleloia! Be micro maromaro zay azafady. Alléluia. Mitsangana, mitsangana, mihazava. Tiako tsika. Mijoro, miseho, aza menatra, fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka milam. 60 taona nijoroany izany, Jesosy mamonjy ilay fiangonana. Ino mbola velona sy miorina noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Jesosy mamonjy, Jesosy mamonjy no fiangonanay. Oreare anio rahatrizay, tsy afoina atakalo, fa lova sarobidy tsy manam-paharoa. Zahay volon-kijoro saro-piaro, mba tsy hamindra nalay fitoeran-jiro. Jesosy Tompo alelo mombanao hatrany am-parany, haharitra mandrakizay. Tehaka miaraka tsara aloha re. Asio alelo mafy e, isa roa telo. Ady lalan-tsarotra ny diavina, sedra ireny ka aza atao ankehitriny. Mandrosoa banjino ny ho avy, Jehovah efa hanao zava-dehibe. Ady lalan-tsarotra no diavina, sedra ireny ka aza atao ankehitratra. Mandroso banjino ny ho avy, Jehovah efa hanao zava-baovao ho anao fandresena. Miady ny ady tsara ny finoana, tafirin'Andriamanitra. Jesosy ilay lohan'ny fiangonana no kapiteny mpitari-tafika. Jesosy mamonjy, Jesosy mamonjy ilay fiangonana. Anio rahatrizay, tsy amidy, tsy afoina atakalo, fa lova sarobidy tsy manam-paharoa. Zahay volon-kijoro saro-piaro, ka tsy hamindra nalay fitoeran-jiro. Jesosy Tompo anio ombana hatrany am-parany, haharitra mandra-piavy. Tehaka miaraka amintsika aloha re. Tohizo ny dia, aza mitsahatra. Tsy dingana vita no hitsarana, aoreno izay efa rava, miverena amin'ny fitiavana voalohany. Tohizo ny dia, aza mitsahatra. Tsy dingana vita no hitsarana, aoreno. Loza efa lava, miverina amin'ny fitiavana voalohany. Fahamasinana, fifankatiavana. Fahamarinana, fankatoavana. Fahamarinana, katsaho ary hitandrovo fatratra. Ho avy ny fifohazam-panahy. Asiantsika hofahofa-tanana ao amin'ny isan'andininy. Ao ary tsika. Jesosy mamonjy ny fiangonanay. Horeare anio rahatrizay. Tsy amidy, tsy avoina atakalo. Mpanova saro dia tsy manam-paharoa. Zahay horo kitsoro saro-piaro. Tsy amindrana lay fitoeran-jiro. Jesosy Tompo anie no hombanao hatrany am-parany. Ary tamanambia. Averina ny refrain. Jesosy mamonjy no fiangonanay. Reare anio rahatrizay. Tsy amidy, tsy afoina atakalo. Manova saro dia tsy manam-paharoa. Zahay hijoro, hijoro saro-piaro. Mba tsy hamindra na lay fitoeran-jiro. Jesosy Tompo anie no hombanao hatrany am-parany. Haharitra. Jesosy Tompo anie no hombanao e. Jesosy Tompo anie no hombanao hatrany am-parany. Haharitra mandra-pia. Asivo aleloia mafy ary. Aleloia. Raha tsika tehaka izany e. Ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra tompoko. Aleloia! Eo ihany tsika rehetra. Eto ihany koa tsika mamarana azy sy mifanao veloma amin'ny anaran'i Jesosy. Tsofina rano amin'ny anaran'i Jesosy nareo amin'izao fotoana izao. Atolotr'i Jehovah ho resy eo amin'ny laonao anie ny fahavalonao rehetra ary Jesosy mamonjy. Tsy ho ambany anie ianao fa ho ambony hatrany ry Jesosy mamonjy. Tsy ho raba ianao fa ho lohany hatrany ry Jesosy mamonjy. Ho tahina ianao raha mivoaka ary ho tahina ianao ary miditra raha Jesosy mamonjy. Amen, amen, amen. Ho tehirizin'i Jesosy ho tonga soa any an-danitra ny Jesosy mamonjy rehetra. Jesosy mamonjy ilay fiangonana Koreare aleo mandrakizay Tsy afoina atakalo Tsy manambaro Zahay no mijoro saro-piaro Tsy amindra ilay manao andiro Jesosy Jesosy Tompo anie no hombanao hatrany am-parany maharitra mandrakizay. Mbola Hivavaka hisaotra an'Andriamanitra isika Tompo. Vavaka tsika hifampivavaka hisaotra an'Andriamanitra mamarana ty fotoana ty.